Salamo faha-50. Ny amin'ny fivavahana marina sy ny fanatitra sitrak'Andriamanitra. Andriamanitra Andriananahary dia Jehovah no miteny ka miantso ny tany hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filentehany. Avy ao Ziona izay tena fahatsaran-tarehy no amirapiratan'Andriamanitra. Avy Andriamanitsika ka tsy hangina. Afo ny mandevona eo alohany, ary tafio-drivotra mahery ny manodidina azy. Miantso ny lanitra any ambony izy, sy ny tany koa mba hitsarany ny olony. Angony ety amiko ny oloko masina izay manao fanekena amiko amin'ny fanatitra. Hasehon'ny lanitra ny fahamarinany, fa Andriamanitra no mpitsara. Mihainoa, ry oloko, fa hiteny aho. Ry Israely ô, fa hanambara aminao aho. Izaho no Andriamanitra, dia Andriamanitrao. Tsy ny fanatitrao no hananarako anao, fa efa eo anatrehako mandrakariva ny fanatitra doranao. Tsy maka vatotr'ombilahy amin'ny tranonao aho, na osilahy amin'ny valanao, fa ahy ny biby rehetra any an'ala, sy ny biby fiompy arivoarivo eny an-tendrombohitra. Fantatro ny vorona rehetra eny an-tendrombohitra, ary eto amiko ny zava-mihetsiketsika eny an-tsaha. Raha mba noana aho, dia tsy hilaza aminao. Fa ahy izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy. Hihinana ny nofon'ny omby lava aho na hisotro ny ran'osilahy? Manantera fanati-pisaorana ho an'Andriamanitra, ary efao amin'ny Avo Indrindra ny voadinao. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana, dia hamonjy anao aho, ka hanome voninahitra ahy ianao. Fa amin'ny ratsy fanahy kosa dia hoy Andriamanitra, Ahoana no hitorianao ny lalàko? Sy hitondranao ny fanekeko eo am-bavanao? Fa ianao mankahala fananarana, ary arianao eo ivohonao ny teniko. Raha mahita mpangalatra ianao dia faly hikambana aminy, ary miray anjara amin'ny mpijangajanga. Ny vavanao alefanao hiteny-dratsy, ary ny lelanao mamorom-pitaka. Mipetraka miteny ratsy ny rahalahinao ianao sady manendrikendrika ny zanaka lahin-dreninao. Izany no nataonao, nefa nangina ihany aho, ka dia nataonao fa mitovy aminao ihany aho. Hananatra anao aho ka handahatra izany eo imasonao. Mihevera izany ankehitriny ianareo izay manadino an'Andriamanitra, fandrao hamiravira aho ka tsy hisy hamonjy. Izay manatitra fanati-pisaorana no manome voninahitra ahy, ary izay mitandrina ny lalàny no anehoako ny famonjen'Andriamanitra.